Vehivavy mahagaga ianao. Tamin'ny heriny a, isika dia nisy hafatra manokana ho an'ny lehilahy. Raha tsy nahita an'izay ny lehilahy rehetra dia manasa antsika hijery an'izay vidéo izay. Fa androany kosa dia manana hafatra ho an'ny vehivavy rehetra. Vehivavy mahagaga ianao. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity a. Manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko a, tonga soa ao anatin'ity vidéo vaovao ity a, ho tahian'Andriamanitra manokana anie ianao. Mankasitraka antsika tsirairay avy a, ny amin'ny fahatokisantsika, ny amin'ny fandanianao ny mega anao a, mijery vidéo tahaka izao a, mankasitraka antsika rehetra tompoko. Ry vehivavy, saika mba hanao fampatsiahivana kely ho anao fotsiny izahay. Vehivavy mahagaga ianao. Amin'ny fotoana mieritreritra ianao hoe marary aho, ratsy aho, tsy mendrika aho, malemy aho, henoy tsara ary. Nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana manokana ianao. Mpandresy ianao. Tahiana ianao, manan-talenta ianao. Nomen'Andriamanitra fahefana ianao hanitsaka ny menarana sy ny maingo. Zanak'Andriamanitra ianao. Tiany ianao ary malala eo imasony. Henoy tsara, ajanony ny fisainana tsy mahomby, fafao ny ranomaso. Mampahery anao aho, handroso, aiza mierikerika foana, fa izao no Andriamanitrao Andriamanitra aminao. Jereo ny hoavinao, aiza misaina ny lasa, aiza mijery ny taloha. Tadidio mandrakizay fa miaraka aminao Andriamanitra. Mety tsy hisy olona manampy anao, mety tsy hisy olona miady ho anao, fa tadidio fa ny Andriamanitrao tia anao, miady ho anao ary miaraka aminao. Hoy ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo faha 23 ny andininy voalohany, Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Jehovah no mpiandry anao ary tsy hanan-java-mahory ianao. Mety te hanampy anao ny olona, tsara izany. Tsy te hanampy anao ny olona, tsara izany. Tadidio fa Andriamanitra hampandresy anao amin'ny ady izay lalovanao. Ary tadidio fa tsy ny tanan'olona no ilainao fa ny tanan'Andriamanitra, ary ny tanan'Andriamanitra hampandresy anao. Tadidio fa ny fandresenao dia tsy avy amin'olona fa ny fandresenao dia avy amin'i Jehovah Mpanao ny lanitra sy ny tany. Dia misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany a. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker, mi-commenter, mi-partager maximum any amin'izay groupe misy anao any a. Manasa anao hatrany a hi-s'abonne amin'ny pejy a. Izao fandaharana izao moa dia tohanan'ny Fruit and Co a, dia manasa anao hatrany izahay a hi-s'abonne amin'izany pejy izany a, ary manasa anao ihany koa hanjifa ny vokatra Fruit and Co a. Misaotra antsika ny amin'ny faharetana hatramin'ny farany a. Veloma tompoko!